ny amin'io fa Ah tsy mandeha maka aina indray aloha lisany fa reraka lisany. Aleo any le ronono indray. Maka lisany aloha any. Ok ary. Dada a! Misy zavatra kely ity. Mba manantena iPhone kosa rangah fa ty ohatry ny efa ratsy loatra ty. Sa matahotra lah fa tsy mahalany vola de dada elah. Zay. Dia avy eo miresaka am momo fotsiny lisany de efa alaivo am momo ao vola. Ok. Ho ato vetivety aloha. Ah, ela be. Fa inona indray asa ny antsoin'ny debo izany e? Omaly amin'ny courbature be raha dimy ry zalahy a. Ah, Rona lehibe. Ah, tonga dia mipetsapetsaha izy an. Tonga dia mipetsapetsaha fa Mara tsy zany resaka efa. kely. Tonga dia maka place, maka daholo place. Ah, dia manakory sy manakory dia. Zao e, misy zoky be zay any, mpanana zany a, ny paoziny tsy de manana loatra fa any aminy ny vola sy harena, avy nahalafo omby aman-jatony izy io ary mivahiny eo amin'ny espace Aria, le espace malaza iny e, ka zao no ataontsika, io razoky be io a, Matory eo io ary hiala rahampitso amin'ny valo maraina. Ary tonga dia tsy ny lisany amin'ny valo maraina. Izay mantsy no vaovao azoko vao eo. Izay no aferan'ny lisany rahampitso. Dia ahoana moa izany? Izay mitsam manko tsy poince raha dimy. Hay, ka izao ary e. Nareo telo mitsam izany an. Izay, izay telo mitsam e? Ah, nareo telo mitsam. Dia aleo ampiana ny Logan e. Izay no tena marina dia efa tsamitsam lisa manao an'ilay afera. Ohatran'ny mazatra ihany a! Vao azo ny entana tonga dia mipatsaka lisany. Zay ary fa dia omakomano ny fitaovana. Omakomano ny fitaovana fa fampiantsoantso eo ihany e! Miala tsiny indrindra rankizy fa misy embouteillage e. Izao avy e! Hanadina kely ny lesona efa vitantsika aloha alohan'ny hidirantsika amin'ny lesona vaovao. Inona moa ny lesona nataontsika farany? Tsangana ny tanana izay hiteny. Anao? Tsisy tody. Iza kosa ary no mba afaka hanome famaritana ny atao hoe tody? Tody tsy misy fa ny atao no hita. Ianao kosa manany ihany e! Izay angaha no nanontaniako teo? Ny atao hoe tody no anontaniako. Iza no afaka hanome valiny marina? Anaran'olona. Za madama. Madama. Le ohatran'ny diso izany ihany izany fa angaha moa ny todiko madama tsy hoe zavatra nataon'ilay olona dia ohatra hoe tsy mety ilay izy dia miverina any aminy. Azo ekena. Iza ihany koa mbola mahita? Za madama. Anao ary? Ny tody dia zavatra nataonao tamin'ny tamin'ny hafa, tsy zakan'ny hafa dia avy eo miverina aminao ihany dia ohatran'ny iny nataonao tamin'iny olona iny ihany no miverina aminao avy eo. Izay aloha ny fahalalako anazy fa tsy haiko. Tsika izany tsisy mianatra lesona mihitsy. Zavatra efa natao anie no anontaniana eto e! Iza ary no tena afaka hanome valiny marina e? Anao? Ny atao hoe tody dia fiverenan'ny zavatra natao, na ratsy na tsara. Tsara be! Izany ny ankizy no tena mianatra. Vitantsika izany izay ny famerenana dia hiditra amin'ny lesona vaovao indray tsika. Ny lesona ataontsika dia mahakasika ny vintana, ny anjara, ny lahatra ary ny tendry. Fa taiza moa nareo ireo izay vao tonga? Tratran'ny embouteillage izay madama a! Ahoana hoy? Izany ve mba famalinareo? Jereo anie ny écouteur anao raha mbola miala eny amin'ny sofinao akory e! Tadidio tsara ny fatam-pianarana tsika a! Fa tsy any an-tranonareo akory. Ahoana hono? Misy mihaino hono. Sarobidy izao jere, vao maraina dia efa tonga teo. Ndry tsy haiko hoe lozana mankaiza. Lozana mampiaraka amin'io lehilahy io foana. Zao a, tsy miteny anareo intsony aho raha mbola mamerina amin'ny manaraka. Fampitandremana farany ny androany a, ka aoka tsy hiverina intsony. Mazava ve izay? Misy mihaino. Mba mangina ry Paty a! Hiditra amin'ny lesona vaovao amin'izay ary tsika an. Inona avy moa ilay zavatra natao teo? Ilay ho ataontsika? Ny vintana, ny anjara, ny lahatra ary ny tendry. Misy efatra izy ireo an. Iza ary no afaka hanome famaritana tsotsotra ny atao hoe vintana aloha? Fahafantarako vintana zany zao madama de ohatran'ny nice paty e. Ny anao kosa efa tsy rariny intsony e! Angamba tsy maintsy mandray fanapahan-kevitra an! Lasa aloha nareo mivoaka. Ka marina kosa anie ny azy e! Marina moa izany. Ndehana nareo mivoaka e! Aleo ny ankizy hianatra hianatra fa tsy rebirebenareo fotsiny. Ao ary e! Raiso amin'izay ary ny kahie fa efa hitantsika izay ny famariparitana an'ireo lesona vaovao ataontsika ireo. Salama tompoko. Salama tompoko. Ah, mba saika hanatitra lakile azafady. Sahady kosa ve? Hay, tsy efa ela ihany izay fa fotoana voafetra ihany fa satry ve tsy mba mba manalanala aty fa mba voafetra ny toerana e. Dia mbola manantena ny fiverenanao amin'ny manaraka izany izay? Tsika indray efa hita ny toerana io dia efa tonga matetika. Mankasitraka tompoko. Eh, andrao tsara fanao vérification vetivety k'izay e. Milamina tsara anao fa misaotra indrindra ary. Hono hoa, azafady, nareo moa izany mandray karazana rehefa événement dia raisinareo ato daholo e? Eny tompoko, mandray karazana événement rehetra rehetra izay ato amin'ny espace Aria Malaza, na batemy io na mariazy, rehefa karazana fety e, sady mora anie ny fidirana ato e, 1500 ariary fotsiny. Tsara kosa izany an! Ary hono hoa, manahoana ny parking afaka hidiran'ny fiara tsara izany ato izao ny sécurité ahoana milamina tsara? Tsy raha ny parking indray aiza matahotra ianao fa milamina tsara e! Na hitondra tobile ianao na hitondra moto dia misy malalaka tsara eo, tsy atahorana anao izany hoe hisy hangalatra fa mahazo mandry voan'ny vato ianao. Milamina tsara ny tany fa miandalana ramose ary misaotra betsaka ny vahiny tato aminay dia amin'ny manaraka indray mihaona azy lesy ny karapanondriny a! Ary azo hiverimberina ara izany fa Tia ramose a! na fandraisana na n'inona milamina tsara daholo. Mankasitraka Misaotra indrindra ramose a! Manantena fiverenanao indray zay amin'ny manaraka. Eny eny ary manaraka indray ary e! Ia. Misy mail enveloppe ve azafady? Tsisy enveloppe zao misy ahy. Manaovana kely. Atao daholo. Misaotra indrindra tompoko. Ie, mandra-pihaona daholo a. Ve zany ny ombin'ny rapatron tao? Eny e, za ohatran'ny sira fa ohatran'ny lafo daholo fa izy ary zao mitsofoka ato amin'ny bungalow ato mihitsy. Zany? Mety misy vola be zany ao an? Hay, vola zany ndray tonga dia matevina be mihitsy zany. Tsika zany mila mandray betsabetsaka kely androany e. Sady tsy manaiky mihitsy a. Marina. Tsy manaiky mihitsy raha tsy tonga dia. Matevitevy. Matevitevy. Aiza ve ka omby efa zato mahery namidy an'ery nge. Ka zay mihitsy. Zay mihitsy e. Zay mihitsy nanao hoe mila matevitevina tsika fa tsika ve hiasa maina be. Ka zay mantsy notenenin'lery tamiko hoe tongava ara-potoana fa ohatran'ny tsy dia milamina ny sécurité aty dia ok raha fa ho avy any zay. Hay, amin'ny firy zany hozy izy? Mety hoe amin'ny firy zany? Tamin'ny 11 teo eo lery moa, tamin'ny 11 moa zany ny fotoana nomena, zao efa amin'ny 11 sy fahefany, mino aho fa efa hivoaka lery amin'izao. Hay, aleo zany andrandrasantsika eto izy e. Ok ary e. Mety efa ho avy eo zany lery amin'izao a. Hay, efa avy, iny avy, iny fa avy. Zany lery zany. Mankasitraka patron. Patron, ela angaha nareo mitsam teo? Tena ela fa eo amin'ny 15 minutes teo eo zao zay no tonga teto moa zany. Hay, tsara zany. Za somary mbola nakanaka kely fa ohatran'ny mafimafy ny mission farany teo dia ohatran'ny somary nakanaka kely fa dia programme zany zao atao dia lasa e, tonga dia lasa fa tsy mahazo tsiraindrainina fa hitanao ihany ny sécurité sy ny alina fa manahirana. Ary afaka mihenoka izany ty dia sa. Ah, lalao aty tsy misaraka amiko ty fa hitanao fa. Fa nilamina tsara zany izy tao patron a? Hay, sia mandefa ny zavatra ataontsika tsy vita izany e. Sira mihitsy rangahy. Laika ny hoe dia voandroany miaraka amin'ny patron zany Avy eo lesy ny zavatra zany zany a. Alao aloha mba asiana fanalazina kely aloha fa ny grama zao a, manatitra ny hanao versement any amin'ny banky tsika dia manao mi-paie anareo mitsamina. Zay zay zany grama tsisy miova intsony tonga dia efa mamelona phone daholo faisany dia efa tsy ary appel zany. Vola. Vola hoa. Continue sur sa consigne. Fandraisana vola. Manao ahoana? Salama. Hitanareo ilay ramose be tato aminareo iny? Nisy namono ary izy fa mba afaka miantso polisy ve nareo azafady? Za ve? Ramose ohatry ny ahoana? Le hitanareo le le ramose mitondra le sakaosy menamena iny? Le manao solomaso maintimainty iny? Hay le ramose vao avy nanatitra lakile teo zany? Tena izy zany fa aleo aloha niantso polisy vetivety kary tsika e. Allô commissaire? Azafady tompoko manelingelina anao, mba misy ilako anao maika be azafady fa nisy olona nivahiny zay ato aminay avy aty amin'ny Area Malaza a! Aa dia nisy namono ao ivelany ao izy vao nivoaka vao eo, sao dia mba afaka verifier-nao aty azafady? Aa ie, misaotra indrindra tompoko ô! Matoky anao zay! Misaotra tompoko ô! Misaotra betsaka sy fampitam-baovao a! Efa misy mpitandro filaminana anatsinay any fa misaotra betsaka anao. Misaotra betsaka anareo ary e. Misaotra indrindra tompoko. Ahoana e? Ty ny entana e! Aiza ihany ary tantine? Ny laoka ange mbola any e! Ka iza mitondra laoka atoandro? Ieko. Taraiky indray izany ny sakafo androaniko. Nefa ny raharaha efa vita daholo. Maika very ny ahy fa masina. Fa tena tia anao aho, tia ka te ho tiavinao. Marary fitia ka mirediredirereto aho. Fa tena tia anao aho, tia ka te ho tiavinao. Marary fitia ka mirediredirereto aho. Misy miantso anie ndry e! Zany chérie izany. Mba mety aty vetivety hoe mando be ny tanako. Tsia e! Malakilaky e! Io raiso sao dia tapaka. Allô chérie! Bonjour! Ye, salama tsara! Malahelo tsy manila an-dry e! Maty. Dia rahampitso izany an! Teneniko tsara mihitsy e! Tandremo an, ndry tsy tonga aty chérie a! Bisous! Journée! Mouah! Sarobidy sy hanitra! Vaovao mahafaly, vaovao mahafaly! Ahoana? Avy any sipako rahampitso. Hita mihitsy hoe tsy eo indray dadanareo. Dia maninona? Dia lasa zaza anao. Dia ndry ve dia hankatia sahady ve izy? Koa maninona ko izay hoe mifankatia e? Dia raha fantatr'i tantine izany? Raha bôfy foana? Hum, za aloha tonga dia tsy mipoitra eo e. Za aloha tsy miditra e. Dia mivoaka zanako. Hay eto nareo? Ie. Tena henjana be reto le embouteillage ka. Zany? Leo be mihitsy aho tany efa adiny firy. Fa ny laoka akia efa nataoko an-dakozia an. Hay! Karakaraina zany aloha. Ndao ke. Ndao ary. Aoka aloha vetivety. Zavatra tiako tenenina aminareo. Inona akia izany? Vaovao mahafaly. Sa moa tsy izany? Lazao haingana ary e! Misy namako ho avy aty izay hoa. Lehilahy sa vehivavy? Lehilahy aloha ilay izy e. Dia namana hono sa olon-tiana? Maman koa. Olon-tiana ary e! Dia izao sahady ve kindry dia hanao an'izany? Ndry anie mbola mianatra e! Ka izay no fankatiako. Ok arany e! Ho ento eo ary izy dia ho hitantsika eo rahampitso e! Marina? Merci maman! Ok ma chérie! Fa inona ity mampiasa saina anao ity e? Mitsangana, mipetraka, miasa saina be, mitelefaonina, fa misy inona e? Mbola tsy tonga foana ange zalahy. Mbola tsy nahenoana vaovao. Tsy Tsy hitako izay mampieritreritra anao amin'izany. Izay patron an'omby kely iny ve? Ampafirin'ny efa mission nampanaovina an'ireny? Sady aza mieritreritra an'izany ianao e! Atokisako anie ireny bandy ireny e! Calme lesy a! Inona ary ity? Humm. Manahy mafy aho fa misy sakoroka mihitsy ry zalahy any. Humm. Efa compétent ireny e! Tsy hitako izay isanao saina amin'izany. Fa nisy inona lesy a, azavao, azavao. Grave hoa ny tany, le efa noteneniko anao teo e, sakoroka be, tsy ankilamina. Nisy mpiambina anaky anakiroa nge tao ry paty e, niaraka tamin'ilay patron nahomby, sady rakitra polisy ny tanàna. Humm, combat be tany e. Tena kosa zany e. Grave be mihitsy ny tany defa. Nga zay ara saika tsy tafavoaka velona tany fa nga tsy enao nga hono. Sakoroka be ny tany. Ratsy lesy zany ry ty a. Ary sao dia nisy polisy nanaraka tany? Eny marina lesy. Za zany aisono e! Izy roalahy raha zao tsy fantatra manahoana na manahoana an! Fa zay anak'efatra fotsiny aloha no tonga eto zao. Aa! Andana mihitsy nareo miverina mijerijery ao avelany ao ka! Sao dia nisy nanaraka nareo sady ohatry ny mpiambina raisina ny ao. Izy roalahy zany efa tsy hay izay nahazo anazy any. Andana mihitsy nareo tonga dia mijerijery ao ambadika ao. Zay kosa ve ry madama vao avy nanao action dia ahoana kosa? Torpeno. Golf sa tsoka zany e. Allô? Efa tonga aty le bandy élément anay fa nahakefotra no tonga aty a! Ary seposepotra be leroa fa nisakoroka be hono tany ka inona ny vaovao any aminareo any? Zany an! Ary ny polisy manodidina zany tsy tsy nisy nanaraka ve ry leroa raha fomba fahitanareo anazy? Zany an! Eh misaotra an-dry aloha, misaotra an-dry aloha nanampita vaovao fa efa misy azo raisina zany e! Raha misy vaovao ihany de aza misalasala manampita a! Ok ary e, ok ary. Maty ny namantsika anakiroa, ny mamantsika roa. Angaha? Ny patron Inona omby koa ary no izany tsory ataon-dry tany. zareo izany fa angaha tsy mifanavotra rehefa any e? Ary efa ao anaty sakoroka anie ny tsy fanomezan-tsiny fa polisy nge nanenjika an-dry zalahy. Fa na izany ara tsy tokony asiana trace izany mihitsy nge e! Humm tsy fotoana niadiana hevitra intsony izao fa aleo inona no tokony atao izany? Hamafiso fotsiny aloha ny hidim-baravarana sy ny garde mila mijerijery, izay angamba ny atao. Eny e, aleo fa tsy maintsy hoe hanampy élément vaovao izany. Izay, izay, izay mihitsy no atao. Mila mailomailo isika manomboka androany. Eny ary e. Izay. Ao ary e! Tonga tamin'ny fotoana hifampiresadresantsika momba ny mahakasika ny voyage d'études tsika androany. Vetivety kely aloha. Dia angambany an, samy. Mieritreritra hoe aiza mety andehanantsika amin'izay. Iza izao mieritreritra hoe. Antsirabe. Tamatave. Toamasina. Toliara. Lasa ary aloha. Efa henontsika izay an. Efa henontsika izay an. Ny zavatra. Izay mihitsy. Tsangan-tanana? Ie, zay no mety. Ao ary. Iza ary no manao hoe andeha Majunga tsika e? Tsy lany zany e. Iza indray manao hoe Tamatave? Tsangan-tanana? Ao ary. Atsangana ny tany izay manao hoe Nosy Be. Zay. Tsika mandeha. Nosy Be. Rahoviana ilay fotoana io madama? Ie. Nosy Be Ka rehefa ville. handeha aloha tsika ny fotoana ho lazaiko aminareo ihany fa eto amin'ny fanomanana ny frais sy ny zavatra ilaintsika mahakasika amin'izay izany aloha. Ohatrinona moa izany izao ny frais aller retour Nosy Be? Quatre millions. Tsy lany ihany aloha e. Ohatrinona eo izany ny frais antsika? Eo amin'ny 700 eo. Eo amin'ny 750 eo ny aller retour izay an. Dia ambadik'izay izany mbola mieritreritra ny Sakafo sy ny sisa tsika. Eo amin'ny ohatrinona eo izany mila omanina tokotokony eo amin'ny. Un million. Mora izany e! Rehefa dinihana eo izany an, dia manomana eo amin'ny 300 ariary eo tsika. Atonony kosa izay an. Atonony. Mbola kakarina ara. 300 ariary an, dia ny fotoana angamba kosa apetrakintsika deux juin satria moa efa hita ao amin'ny calendrier scolaire ao an, deux juin, fa eo amin'ny faran'ny fandoavana ilay vola, ataontsika ohatry ny ahoana? Tsy maninona fa ny daty fandoavana azy farany fotsiny apetrakintsika Dia ze afaka ze manana afaka Madama, mandoa. dia rehefa le tonga any ve tsika madama zany dia miray trano sa samy misarasaraka? Samy manana ny toerana misy anazy ny lehilahy sy ny Aminazy zany. Tsika aty an-tsekoly dia ahoana zany reo? Misaraka kely aloha izy amin'io fotoana io. Afaka mitondra tsain ve fa ny ahy saro-piaro be ny ankizy. Fa isika ihany no mandeha, noho izany tsy afaka mitondra an'iza n'iza ivelan'ny mpianatra. Tsika ihany. Anontany kely aho madama hoe raha ohatra hoe manana havana any izao mipetraka any dia mety ve raha hoe any amin-dry zareo no mipetraka fa Tsy mety e! Tsy mety e! Tsy mety sasha. Eh, mangina aloha. Tsika ny manompo fotsiny a, manana ohatra hoe ny alasabotsy na ny alahady farany a, alohan'ny hanengantsika, dia amin'io izany nareo no afaka mandeha mamonjy fianakaviana. Mety izay an? Fa andriana moa izany madama raha tsy madiso. Ny départ tsika? Zany deux juin zany. Deux juin zany. Miarahaba zany. Sao dia tsapako izay. Zoma alina izany. Zoma alina izany tsika no mandeha e, miainga eto. Izy fanontaniana madama. Ie. Raha izay zany ve dia miaraka hampianatra rehetra zay ma fekenofa bungalow.